Karakory Rabe ty a? Akory koa. Zalahy koa mba manana question maromaro koa hapetrako aminao, de mba miangavy anao koa hamaly araky ny fahaizanao azy, hamaly araka ny fahafantaranao ny fahamarinana mikasika an'ity zavatra tiako antongavana ty. Vonona anao? Aa, vonona zaho hamaly resakinao iabiaby am'zay fahazahoako azy no zay fahalalako azy, fa tsy afaky hamorona an'zay tsy haiko aho, ary mety misy fanontania sarotsy mety tsy ho valiako koa raha ohatsy hoe tsy haiko hamaly azy. Eka, mankasitraka anao aty ampiandohagna zany zaho hoe hamaly, vonona anao hamaly question. Za manko tsy de mahay rehaky nare baka antimo koa, fa aleo ataoko resaka mahazatra, fa mety hazohazonao foana zany fanontaniako apetrako io. Fanontaniana tiako apetraka voalohany aminao hoe maheno manko zahay amin'ny fiarahamonigny magnodidiky anao hoe misy tromba anao, misy raha mipetraka, ka io resaka tromba io zegny mbô resaka lavabe raha io. Ao ny mino, ao ny tsy mino, ao moa ny sasany milaza azy io devoly ny mpivavaka. Tsy haiko koa na nanareo mpandala resaka fomban-drazana iny koa magnano resaka fivavahana devoly igny, tsy haiko. Fa ny tegna question apetrako aminao hoe misy ve io tromba io sa tsisy? Tsara fipetraka mihitsy ny fanontanianao zay koa. Tromba zany fahaizako azy, misy le tromba satria maro olo ipetrahany ary tsisy tsy hay hoe maro zany olo ipetrahan'ny tromba zany amin'ny fiarahamonina eny amin'ny quartier na olo efa ambonimbony ohatran'izay manana, misy tromba io zany, misy, manaiky mihitsy hoe misy ary maro olo manaiky na olo be hoe misy tromba. Karaha eka, misaotra anao amin'ny valin'ny fanontaniagna zegny. De fanontaniagna magnaraka tiako apetraka, karaha ohatry misy olo zao malaigny resaka fivavahagna kristianina ôhatra, na malaigny resaka fivavahagna reto azalahy silamo reto, nefa reo na tiagna na tsy tiagna mandray andraikitry amin'ny fagnampiagna ny mpiara-belogno izy ireo, na ara-môraly zany na ara-matériel azo tsapain-tagnana. Fa moa ve anareo tamin'ny porofo nagnambaranareo fa misy tromba io zany mba fa nisy asa soa nataonareo mivengana ho an'ny vahoaka malagasy ray manontolo? Ohatrany mbola tsy mahita, karaha ohatrany miady an-tragno zany anareo amizio. Ino zegny mba asa soa ary mety avy aminareo saha zegny mahatonga ny olo tsy mino tromba, satria tsy mba misy hetsika hagnaporofo anareo goavagna fa hoe misy ny fanjakana? Ino zegny mba porofo entinao fa misy io tromba io, de mba ino asa tsara nataonareo taminazy? Le porofo manko tsy misy porofo mivaingana aloha hatreto hoe afaka ho hindesiko hoe toy mitovy amin'ny hoe mpitondra fivavaha reo, satria reo manko manao asa soa zay am'le fa haiko hoe resaka hoe rakitra sady mbola nitondra koa reo baiboly porofony. Fa le trombany, tromba malagasy mitovitovy amin'ny hoe culture, mitovitovy amin'ny finoana ihany zany izy, mitovy amin'ny finoana ihany, fa io zany tsy misy le fahamarinana rehetrarehetra zany. Tsy hanaiky mihitsy zao hoe amiko ato na hoe fa azoko voatsapa-tàna hoe marina hoe tromba ty anie tena hoe fahamarinana iabiaby ao anatiny ao. Tsy ananako porofo mihitsy zany hitondra an'io, fa zavatra io zany rehetrarehetra, zavatra tsiraidray na finoana na inona na inona, miankina amin'ny olona tsiraidray, miankina amin'ny fitambarana hoe ao aminao ao le hery ohatran'izao na hasina ohatran'izao na hoe dadilahy injay ihany ao amin'ity olona iray ty ihany misy an'izao. Raha tsy hitambatra olona reo, tsisy porofo afaka hoentinao hivaingana mihitsiny, satria mbola variana mifanenjika, nefa fa nahazo vahana efa ela le finoana fivavahana zany, christianisme sy tsy haiko sy ny tariny reny, musulman efa nahazo vahana efa ela reny, fa betsaka olo mitambatsy, mivonjona, miangona, nefa le olo mpandala fomban-drazana, nefa le olona misy tromba tsy mba hiangona hanao tetiky na hoe hanangana association, tsy haiko hoe ino moa ty, na hoe hanangana hoe fomba fiangonana ara-malagasy ohatsy, de ao zany malagasy rehetrarehetra manana mpandala fomban-drazana ipetrahan'ny tromba, mitarika, misy membre sy ny tariny ohatran'izao, de afaka hoe hitondra fanomezana ho an'olona, hizarana, hanao an'izao. Tsisy an'izay, fa nefa misy olona tsiraidray nefa any manao soa foana isan'andro fa tsy mba ho tsapan'olona, satria sarotra hazavaina le izy raha tsy olona ao anatiny. Misy olona mahafantatra hoe. Manana preuve mihitsiny izy ao aminy fa tsy sarotra le hitondra le izy amle olona hoe zao anie le fanazavana an'ity raha ty satria tsisy baiboly eo. Ka eo indrindra zegny mampametraka fagnontaniagna magnaraka, io manko avy amin'ny fomba fiteny hoe fisaka ny marina tsy maintsy ho hita ihany indray andro any, ary teny zato kabary arivo tokana ihany ny marina, ary tsy misy marina zay tsy hipoitra. Anareo zao magnambara e. Fanjaso fa mbola misy teny raiky zay any anefa tsy lavitra eo olona ary izao teny hoe ny adversaire faran'izay mafy indrindra anie ka tsy ho resy tsy ho resy zany raha tsy hoe fa souple ohatran'ny rano nefa tsy hisy olona souple ohatran'ny rano anefa de Eka, fa fanontaniana tiako apetraka zany de zao, fanontaniana tiako apetraka zany de zao hoe matetiky resaka mandeha amin'ny fiarahamonina eny, Miroborobo ny fiangonagna, mihamaro ny fiangonagna nefa mahay mivoa, mahay mahantra Madagascar. Eo anatrehan'izany zany ianareo milaza fa manan-kery, manan-kasina. Nandritra an'izay taogna maro nifandimby zay, tsy mba nisy paikady zany napetraka anareo na napetraka Zagnaharinareo. Eny ataontsika, ataontsika ary hoe tsy nivondrogna anareo saha. Tsy mba vitan'i Zagnaharinareo ve mampivondrona anareo fa nambelan'i Zagnaharinareo nitondra lohany ianareo ary nambelan'i Zagnaharinareo nanjakazaka teto amin'ny taninareo izany ireo izay heverinareo fa hevi-diso mampahantra ny firenena, ahoana ny fanazavanao izay zavatra izay? Olombelo tsiraidraiky aby samby manana foto-pisainany sady samby manana eritseritsy maha olombelona ka na avy na ao aminy ara le Zanahary na fanjakana ny any na ao aminy de nefa mitondra amle toe-tsaina maha olona azy izy ze tiany ho atao ataony, sarotra mihitsy zany hoe. Ka tsy vitan'i Zagnaharinareo nga magnitsy azy? Fiainana tsy ifanerena. Olombelona navela nalalaka tsara, tonga izy mananatra fa raha tsy hanaiky anao, tsy hamorcer anao izy, tsy hanery anao. Tsy manery anao ho soa zany Zagnaharinareo eto zany? Manery anao izy ein, manoro anao isan'andro isan'andro fa raha mbola sahy saina zany amin'ny maha olona tsy manaiky, mbola tsy vonona hiditra amin'io hatsarana io ary tsy hiroso amin'io hasoavana io ein, lany fotoana. Miala Aminareo zany tsy mi-existe zany le tenin'ny soratra masina hoe zay mahasoa ataon'Andriamanitra. Fa amin'ny safidinareo fa zany ataonareo isan'andro isan'andro na eo aza izy tsy zany? Safidy miankina aman'olona Fa tsy manao zay mahasoa zany izy. Hoe mihaino izy. Henoiny Tsy zava-poana ve zany? Fieritreretana, henoiny le Zanahary anao ao anatiny miteny. Tanterahiny iny, tonga aminy le tsara, vitany le zavatra ilainy. Araka ny mba fantako hely amin'io e, hoe na avy any Zagnahary zany ianareo e, hitonga anareo amin'ny lalagna mahatsara anareo e, hagnome riziky filazanjareo azy mpandala fomban-drazagna. Nefa anao eto miteny hoe Zagnahary zegny tsy manery anao handeha amin'ny soa fa araka ny safidinao. De ino zany no mbola antony hipetrahany amin'olo raha ohatra hanao kao tsy hainy olo ty tsy hiova? Ino zany antony mbola hipetrahany amin'olo? Sao de lasa finofonoanao-poagna zany le izy nefa tsy mahavita magnova le toe-tsaign'olo. De ity Madagascar ty nefa nenjareo ambelan'ireo hazon'ny vahiny zany nefa koa fa hanao zavatra hafa ndray ianareo a, ohatrany hoe mailaka be, i ohatrany misy zavatra tsy mitombina zany le zavatra azavainareo anatin'le izy. Io zany anatin'ny raha io ao, le olo zany le tromba mihitsy ny tena hoe tsy hain'olona hoe inona ny tromba, de nefa le mahay sarotra hazavaina satria. Anarany zay tromba Inona le tromba ary? Code secret manokana mihitsy. Inona le code secret sao de mba io mahavaha ny problème à Madagascar? Problème Madagascar zany tsy ho voavaha mihitsy. Sarotra mihitsy ny hamahana problème Madagascar. De Zanaharinareo zany tsy mahavaha io mihitsy eh? Fa ze olona tsiraidray atongavan'io fanahy io, miezaka fanahy io hanoro lalana an'io olona io de asakasakin'olo raiky io zany hoe hiezaky na hanaraka na hionona. Fa le Zanahary anie, le fanjakana anie manana tsy manoro. Fa io zany tsy mba manana projet hoe hampandroso Madagascar zany izy. Manana projet hampandroso Madagascar. De magnino tsy vitany? Ka mbola izay le hoe ilaina olo maromaro eh, mitovy fieritreretana mitambatra hahavitan'izany. Dikan'izany anie, dikan'izany anie fanabeazana foana anie tena ilaina fa tsy ilaina hoe nofinofy hoe ah Zanahary Zanahary hoe mila mianatra olo hampandroso de mandroso fa tsy mila entina amin'ny nofinofy zany le izy raha zany ny zavatra resahanao zany. Eto tsisy magie magie, tsisy hoe manao ohatran'izao manao ohatran'izao fa tonga de hoe action. Mila manao action, mila manatanteraky. Ka iny anefa le Zanahary anie fanahy. Manoro anao izy manao ohatran'izao fa mila olona manatanteraky, vonona hanatanteraky izany. Na Ary sao dia mba anareo ary agnisan'ny tsy mampandroso Madagasikara. Amin'le hoe inona zany mahatonga anao miresaka hoe zahay mety hoe antony tsy mampandroso Malagasy? Anah zao resy lahatra hoe mila mianatry. Mila action zany anie, hita agnatin'ny fanabeazagna tsara anie zany. Anao zegny mila mandray andraikitra, nefa za mba fa avy nifanerasera maro amin'olo maro aminareo misy raha io e. Mba tsy ilazako lainga, tegna mahitsy zany ilazako an'ity. Maro zany manantena hoe indray andro agny mbola hahazo riziky. Misy le toe-tsainany tsy miova mihitsy, nefa izy miandrandra riziky, lasa miraviravy tagnana. Ary maro anisany anareo misy an'io fa tsy miseho direct. Ka iny manko karazakarazana hoe rituel zany, zavatra ohatran'ireny, satria So de tsy ilaina ary zay, satria action ilaina foana ihany le le izy, ilaina, satria zavatra rehetra zany mila hainao mampifandanjalanja izy. Fa le problème anie eto e, olo rehetrarehetra zany raha mana fahalalana resaka an'izao de mionona amin'iny eo izy, na hoe nandeha izy nianatra tamin'ny université de nanao filière tsy haiko hoe ino, de nionona amin'io raiky io eo. Fa raha iabiaby io mila fantatsinao de hainao mampifandanjalanja azy eo le olana zany. Ino zany le fandanjalanja Betsaka zany le fahaizanao azy? olana, a. Ino le fandanjalanja? Ohatra hoe anao zao ohatra hoe nanao économie na ohatra hoe nanao droit, ino zany le lanjalanjaina tianao tenenina? Le lanjalanjaina aminareo tiako mpandala tenenina fomban-drazagna misy tromba io. Le lanjalanjaiko tiako tenenina, ohatra hoe ianao zany manana fahalalana satria nianatra droit, manana fahalalana anao, mahay, fa le tena hoe fahalalana ankapobeny, hoe le fiainana andavanandro, inona zany zavatra hoe secret an-tany tsy hainao mihitsy ny hoe ahoana zany fomba handalanjalanjako an'izay. Hoe mahay droit zao de setrasetra zao am'ty zavatra ty, nefa mety hoe misy filière hafa any tsy nidirako. Anareo anie mbola tsary nagnambara secret ny tany ianareo mpandala fomban-drazagna io, fa matetiky magnaboaka secret ny tany anie zalahy mpikaroky scientifique avolenta reo e. Donc zegny ohatrany hoe magninofinofy foana zany nareo agnatin'ny raha io. Zavatra lazain'olo abiaby ao ne misy famarinana scientifique zany, satria izy nikaroka, satria fanontaniana rehetra. Fa nareo tokony mba magnaboaka secret ny tany magnakoako avy aminareo zegny mpandala raha io, mba hahatonga hoe hitodika aminareo sy hagnome lanja anareo zany le olo, fa ohatrany tsy mitondra vokatsoa zany le izy anie. Ka le secret an-tany tsy natao ho olo abiaby hahafantatra azy, satria raha ohatsy hoe hafahay azy olo abiaby io, mety hivola sasany hoe devoly iny io ane. De anao zao zany Resaky kelikely mahay ane mety secret ny tany? mampisakorotaka olo abiaby. Mahay secret ny tany zany ianao? Tsy voafehiko zany, tsy haiko, sarotsy amiko ny ilaza hoe haiko zay, le mahasarotsy an'le izy. Mba ino zany le raha hitanao hoe sady tsy hainy scientifique, tsy hain'olo nianatra reny, mba hainareo mpandala fomban-drazana zany, ohatra hoe miala amin'igny le raha naboakan'ny scientifique zany, mba hagnaporofagna fa hoe tena hoe miavaka zany anareo misy raha io? Mba ino zany mba secret anagnanareo? Io tsy miavaka fa mitovitovy raha iabiaby io, fa le scientifique zany fa noentiny amin'ny fivoarana zany le izy, tonga tamin'ny hoe civilisation ndreo zany hoe, sy ohatsy hoe civilisation malagasy zao mbo manana scientifique fa mbo tsy avy ambony am'le hoe mahavita an'izao na mahavita an'izao. Fa io raha iabiaby io zany, na ino na ino, mitovy aby io, mitovy io fomba finoana mitovy io, fa asakasakin'olo manome lanjana sy mametraka azy. Samy ary mitady zay mamantatra banga azy. aminy zany ny olombelona Ah. rehetrarehetra. Ohatra hoe ty Mitady zay banga amiko banga aminy de hatsambara. fenofenoina iny mba hantehirana, mba homena tsiny raha ohatra hoe misy tsy fahombiazana tsy Ah. ay ve de mazava zany. Le am'le hoe mibalance zany, mila hainao hoe ato fo, ato nefa tsisy fo, olombelona nefa tsy mandeha tokana fa miaraka amin'ny fanahy, de eo am'zay nefa tsy mila hoentiny fo, satria raha iabiaby iainantsika io, le problème miheno feon'ny fo ny olona, olo raiky zany mahatonga hoe setrasetra fitiavana inona, miheno resaky ny fo zany izy amin'iny. Fa le fo zany mila hainao mandanjalanja azy, hoe rehefa hainao hoe choqué izy de mila calme ianao, efa hainao hoe mafy loatra nefa ilaina io fo io. Zay le hoe sarotra zany, le hoe fahamarinana rehetrarehetra ho haiko na hoe ananako, tsy vitako mihitsy zany, fa mbola mitady fahalalana zany zao, fa zao tsy hiteny hoe ratsy fomban-drazana, hoe ratsy ny tsomba, tsara. Ary anao zao zegny, ino zegny nahatonga anao nisafidy hoe tsapanao mety aminao le tromba? Satria anao teniteny hoe safidy fiainana io, de samy mitady banga aminazy zany olombelogno tsiraikiraiky, finoagna amenogna le banga zany. De nanino zany anao tsy nisafidy kristianisme na bouddhai na zala bouddhiste reo, fa nisafidy hoe ty resaka tromba ty, nefa raha vao tegna diniky fagnazavagnanao teo, ohatrany mitovitovy ihany zany le izy? De ino zany nahatonga anao nandray hoe andeha amy tromba ty, nefa raiky ty malaza be international mihitsy, resaka fivavahagna kristianina sy ny tariny? Io ako le lazaina fa ratsy mihitsy iny zany e, tiako jerena ary tiako anjamana, satria atao olo eto miteny ratsy, tsy hitako anefa hoe fomba ahoana hanaratsiako io, satria tsy haiko le fiainana tao anatiny ao, tsy niaina tao anatiny zao, fa mihaino fanazavan'ny pastera hoe ah, devoly anie ty na zao ty. Lasa hoe mankahala na maniratsira tsotr'izao zany zao na eritreritro zany manenjika hoe fa maninona zany no tonga de ankahalaiko. Nefa rehefa tafiditra ao anatiny zao zany hitako fa tsy ratsy le izy satria fantatro zany le tsy tsapako hatrizay hoe le lazaina fa ratsy kay ohatran'izao le izy, le tsy tsapako hatrizay. Tsy hitako anie olana, iza zao olo afaka hivola hoe devoly na olo ratsy zao na zao. Toe-tsaina, toe-tsain'iza zany, iza izy manana fahefana hoe hanaratsy hoe ratsy anie iny fa olona ohatran'izao na ohatran'izao. Ka mety tsy fahalalana no ahaizanao izy tsy ratsy. Mety tsy fahalalanao zany hivolagnanao izy hoe tsy ratsy. Satria ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana, hoy izy Jehovah. Mety hoe ianao zao zany tsy managna eritreritra hoe. Ary sao dia mba mivadika. Hoe mivadika karakory zany? Le tsy fahalalany fa tsy hoe le tsy fahalalako. Satria izy anie tsy mahafantatra an'io mihitsy fa to dia manatsiratsira tsotr'izao. Ireo zao kristianina betsaka ireo na hoe be muslimina ireo, misy amin'ireo anie mahafantatra le zokinjokiny eo fa le aty mihitsy no tena hoe mankahala ary tena hoe hiady aminao mihitsy ary indraindray. Dia ianao zao zany mbola tsary nanenina niditra tanatin'io ary tsy manana eritreritra hiala dia hitanao fa tegna nahasoa anao zany le fidiranao agnatin'ilay izy. Tanatin'ny fotoana maro zao nandalo zany sedra maro tanatin'io satria zay le hoe miaina amin'ny zavatra vaovao, vaovao amiko zany io zavatra iainako io satria hatrizay zao tsy nifandray amin'ny fanahiko, tsy nahay nifandray amin'ny fanahy maha olona manontany hoe aiza Zanahary zany, fa tanatin'io tao zao nana eritreritra iray manokana, eritreritriko amin'ny maha olombelona hoe Zanahary anatin'ny fanahy. Zanahary anatin'ny fanahy, Zanahary ao anatin'ny tsiraidraiky, Zanahary manana Zanahary ny retraretra amin'ny maha olona azy, zay le hoe Tompo, zay le hoe Ray, Zanaka, satria le teo ihany zany nivadika, Ray, Zanaka, Fanahy Masina, Amen. Eka, mankasitraka anao amizay fagnazavagna zay fa somary efa lavalava fa fagnontaniagna apetrako aminao farany, action ou vérité na eny sa tsia, mifidy amin'io anao. Action sa vérité sa eny sa tsia, araiky fogna fidinao. Efatsy nefa anontania zay. Eka, araiky fogna alainao. Action ou vérité, eny sa tsia. Zay tianao alaigna amin'izy efatra io. Action. Action. Raha tena masina marina tromba ataovy manankarena za rahampitso. Ianao atao manankarena rahampitso. Raha tena masina ny tromba. Raha tena inoanao fa tena masina ny tromba hanankarena. Anao anie ny tompon'ny vérité e. Salama. Action ne noteneniko teo. Ia dia anah tompony action. Ataovy manankarena za raha tena masina ny tromba. Andraso aloha ny tenako tsy eto jereko zay vao.